Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny alahady 28 desambra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alatsinainy 29 desambra amin'ny 6 ora maraina. Foana ny filazana fampitandremana ho an'ireo faritra izay nahavoaray izany nefa entanina kosa ny mpampiasa ny ranomasina mba ho mailo hatrany ary hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Morontsiraka Atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana malefaka any amin'ny tapany atsimo. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja, hanodidina ny 1,5 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana tandrifin-drahona. Ho avy avaratra ny rivotra any avaratr'i Toamasina ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo kosa any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorina tandrifin-drahona ny alina. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina, hahavy ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hanonja be ny ranomasina. Hahavy ny onja hanodidina ny 2 metatra. Morontsiraka andrefana. Tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be ny ranomasina. Hahavy ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hanorina tandrifin-drahona mety harakotroka. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo na atsimo andrefana kosa any amin'ny tapany atsimo ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora, hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hadino mpanonja na hanonja be ny ranomasina. Hahavy ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava, hanorina tandrifin-drahona mety haraha-kotroka. Ho avy avaratra ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavy ny onja ho latsaky ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, andrahona mitsitokotoko. Ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Hahavy ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.